Androany tsika dia hijery ireo tenin'Andriamanitra eto izay milaza momba ny hoe herin'ny Fanahy Masina. Izay ho marintsika androany dia inona no ilana izany hoe herin'ny Fanahy Masina izany. Vakintsika aloha ireto tenin'Andriamanitra anankiroa ireto ao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko voalohany andininy fahavalo. Asan'ny Apôstôly toko voalohany andininy fahavalo vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Fa azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny Fanahy Masina aminareo, ary ho vavolombeloko any Jerosalema, eran'i Jodia sy Samaria ary hatrany amin'ny faran'ny tany. Mariho rahalahy le hoe azo hery. Derao Jesosy. Ao amin'ny Lioka toko faha-24 koa, Jesosy ihany koa niteny an'ity. Lioka toko faha-24, andininy faha-49, vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Ary indro mampitondra ny teny fikasan'ny Ray ho anareo Aho, fa mitoera eto an-tanànan'i Jerosalema mandra-panafiana anareo amin'ny hery avy any amin'ny avo. Le Jerosalemantsika dia Akorondrano. Noho izany dia aleo ataontsika hoe mitoera eto Akorondrano mandra-panafiana anareo hery avy any amin'ny avo. Amen. Androany dia hisy herin'Andriamanitra ho raisinao aho eto Jerosalema dia Akorondrano izany. Inona avy no ilana izany hery izany? Nahoana no ilana izany hoe herin'ny Fanahy Masina? Nahoana Jesosy tsy nilaza hoe, Aa, efa ampy anareo ry mpianatra niarahako taminareo nandritra ny taona vitsivitsy aho. Ah, efa ampy anareo ry mpianatra rehefa momba anareo mandrakariva aho. Na hoe efa ampy anareo ry Petera sy Jaona rehefa ohatra ka hoe mahalala an'Andriamanitra anareo. Fa Jesosy niteny hoe, Izao aho, mbola misy zavatra tsy ampy, mahalala an'Andriamanitra nareo, manana anah nareo. Fa izao e, mbola misy zavatra anankiray ilaina, azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny Fanahy Masina aminareo. Mitoera dia eto Jerosalema mandra-panafiana ny hery avy any amin'ny avo. Na manana an'Andriamanitra ianao, na efa ao anatinao Jesosy, dia izao tsy ampy izany fa ilaina tafiana hery ianao, dia ny hery Fanahy Masina. Ho Pantekôty miavaka ho anao anie ity Pantekôty androany ity. Manaova amen raha mba ankasitrahanao izany tsodrano izany. Andao hojerentsika reto zavatra vitsivitsy reto fa eo amin'ny fitoriana filazantsara aloha antsika mpanompon'Andriamanitra dia hery ho antsika amin'ny Fanahy Masina. Faharoa dia izao, ho antsika zanak'Andriamanitra izay efa nandray an'i Jesosy dia hery mitondra fitahiana ho antsika ny Fanahy Masina. Tonga dia teneniko aty am-boalohany dia manomboka azonareo sady izay tiana ambara sy holazaina. Ary fahatelontsika dia izao, hery miaro antsika ihany koa ny Fanahy Masina Andriamanitra. Miditra any amin'ny fahefarintsika fa hery mampijoro anao amin'ny sitrapon'Andriamanitra ny Fanahy Masina Andriamanitra. Amaranantsika azy androany dia izao, hery miapakatra anao miala eto amin'ity izao tontolo izao dia ho any an-danitra amin'ny Fanahy Masina Andriamanitra. Iza avy mila an'izany hery izany azafady? Jerentsika aloha fa hery hoentintsika mitory filazantsara amin'ny Fanahy Masina Andriamanitra. Marintsika amin'ny tenin'Andriamanitra foana izany ry mpiasan'Andriamanitra. Ndao vakintsika ao amin'ny Asan'ny Apôstôly toko fahefatra. Asan'ny Apôstôly toko fahefatra eo amin'ny andininy fa-31 ka hatramin'ny faha-33 amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tsy ampy hahavoavonjy ny olona, fa mahavoavonjy ny olona dia Fanahy Masina Andriamanitra. Enga anie mpitory teny rehetra namako mba hikatsaka an'izany hoe fahafenoan'ny herin'Andriamanitra. Dia ho lehilahy mahery sy vehivavy mahery. Aleloia! Satria devoly ny iadiavana, devoly no fahavalo, devoly no tafihina. Tsy manana hery hoentina miady amin'izany tsika. Fa hoy ny tenin'Andriamanitra hoe, Tsy amin-kery na amin'ny fahatanjahana, fa amin'ny Fanahiko Jehovah Tompon'ny maro. Faharoa dia hijerintsika fa izao mitondra ny herin'ny Fanahy Masina dia mitondra fitahiana ho anao. Amen mafy be izany. Vakintsika amin'ny Samoela voalohany toko faha-10 andininy faha-6 sy faha-7. Samoela voalohany toko faha-10 andininy faha-6 sy faha-7. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa tonga aminao ireo fitaovana ireo, dia ataovy izay azon'ny tananao atao, fa Andriamanitra momba anao. Averiko amin'ny andininy fahenina. Ary hilatsaka aminao ny fanahin'i Jehovah, ka hiara-maminany aminy ianao. Dia hiovaova olona hafa ianao, olona vaovao. Ary raha efa tonga aminao ireo famantarana rehetra ireo, dia ataovy izay azon'ny tananao atao. Mamboly ianao mandeha izany. Izany ny zava-miafin'i Josefa. Izay zavatra nataon'i Josefa rehetra tany Egypta, nandeha daholo. Zava-miafina, tsy hoe nianatra tatsy na nanao zavatra tary, fa ilay Fanahy Masina tao anatiny. Tahaka an'izao, na manao fetsifetsena, na manao bizina izahay, fa noho ny herin'Andriamanitra miasa ao anatinay, tahin'Andriamanitra izahay. Mandeha ny fiainanay. Aleloia. Mihinan-kanina tahaka ny olona rehetra izahay. Mitafy tahaka ny olona rehetra izahay. Aleloia. Amen dia amen dia amen. Iza no te ho tahin'Andriamanitra e? Aleloia. Mila ny fanahin'Andriamanitra. Aleloia. Aleloia! Derao Jesosy. Vao eo amin'ny faharoa tsika zay efa manelingelina koa moa ny micro sy ny jiro sy ny sisa rehetra. Fa ho tahin'Andriamanitra ianao androany. Fahatelo tsika zao, fahafiry hoe? Rehefa ao anao ilay herin'ny Fanahy Masin'Andriamanitra dia voaro anao. Izay fomba tiarovan'Andriamanitra. Aoka hitsangana izay tiarovan'Andriamanitra rehetra e. Samia miteny hoe arovy aho Fanahy Masina ô. Arovy ny fiainako Fanahy Masina ô. Arovy ny vady aman-janako Fanahy Masina ô. Arovy ahy sy ny fananako Fanahy Masina. Mafy be. Mahazo toerana tompoko, tahin'Andriamanitra daholo. Ao amin'ny Isaia faha-58, andininy faha-9 andininy faha-19. 58 andininy faha-19. 59 andininy faha-19. Ary aty any andrefana dia hatahotra an'i Jehovah ny olona, ary ny voninahiny hatramin'ny fiposahan'ny masoandro. Fa raha avy tahaka ny ony ny fahavalo, ny fanahin'i Jehovah hanangana fanefana hanakana izany. Samy milomanao aleloia ny amin'izany fa tsara anie izany. Raha avy tahaka ny ony ny fahavalo, Ny Fanahin'i Jehovah manangana faneva manakana izany. Hery anankiray izany, ny Fanahy Masina manakana ny fahavalonao tsy handrombaka anao, tsy hanapotika anao, tsy hanimba anao. Na iza na iza fahavalonao, rehefa eo ny Fanahy Masina, voazakany izany. Amen izany rahalahy. Ny olona miankina amin'ny hodivaratra, ny olona miankina amin'ny tsileon-doza, ny olona miankina amin'ny karazan-javatra maro samihafa, fa ianao kosa androany, raiso ny herin'Andriamanitra fa fiarovana ho anao izany. Amen dia amen dia amen. Iza mila arovan'Andriamanitra? Atsangano ny tanana azafady tompoko. Mila ny Fanahy Masina Andriamanitra. Hery izany, tsy hay tohaina izany. Betsaka anie ny fahavalo e, izay mitady hanapotika anao, mitady hanisavy anao, hanapotika ny avenir anao. Zaza mampiasa politika, hafetsifetsena mba hanapotehana anao. Ny sasany mampiasa karazana zavatra maro samihafa mba hanimbana ny zanakao, hanimbana ny ankohonanao, Hanimbana ny asanao, fa izaho androany raha milatsaka aminao ny Fanahy Masina, miala eto anao miaraka amin'ny herin'Andriamanitra, miala eto anao miaraka amin'ny herin'Andriamanitra, ary izany herin'Andriamanitra izany no manakana an'izany rehetra izany, dia mandamoka izany amin'ny anaran'i Jesosy, matakarana ny hevitry ny devoly amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy aho fa hiadana aho fa ianao kosa hangina e! Aleloia! Ho tahian'Andriamanitra anie ny zanak'Andriamanitra rehetra. Ry Fanahy Masina sitraka ny fahatongavana eto amina ny famindram-po sy fahasoavana raisina eto amina. Amen mafy be. Samia miteny hoe Andriamanitra ô. Mafy be Andriamanitra ô. Fenoy ny hery Fanahy Masina aho. Ho an'ny mpitory filazantsara rehetra dia mila ny hery Fanahy Masina. Derao Jesosy. Ho an'izay mila fitahiana dia ho afaka ao anatin'ny vovoky ny fahantrana, dia ho anaty, dia ho afaka ao anatin'ny tsy fananana na inona na inona, dia mila ny Fanahy Masina. Ho an'izay te ho arovan'Andriamanitra ka tonga eto, mila ny Fanahy Masina izy. Aleloia. Fa fahefatra antsika. Aleloia. Ny Fanahy Masina dia izao an. Hery anankiray. Hery anankiray. Ampijoro anao amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Hijery tantara anankiray isika dia ny tantaran'i Josefa. Iza avy no te hijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra azafady? Genesisy toko faha-39. Aleloia. Manomboka eo amin'ny andininy fahafito. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izao no niseho, taorian'izany zavatra izany, nanompo ny masony tamin'i Josefa ny vadin'ny tompony, ka nanao hoe, Mandria amiko. Nefa nandà izy ka nanao tamin'ny vadin'ny tompony hoe, Indro ny tompoko tsy mahalala izay ato amiko ato an-trano, ary rehefa natolony teo an-tanako avokoa izay rehetra ananany. Tsy misy lehibe noho izaho ato amin'ity trano ity, ary tsy misy zavatra narovany amiko afa-tsy ianao. Josefa dia natokisan'ny Tompony, ary dia tokana ihany mba narovany narovan'ny patron taminazy mba tsy ho kasihany, dia mivady ny patron. Azonao atao daholo ozy izy, raha te hamono akoho ianao mamono akoho, raha te mba hamono amin'ny zanak'omby ianao mahazo manao an'izany, te hisotro ronono ianao mahazo manao an'izany, raha misy congélateur na frigidaire koa afaka mihinana ianao, ze tianao atao fa mba arovako, tandremo ny vadiko. Fantany angamba fa ity vadiny ity dia vehivavy izay tsy dia tsara fitondran-tena loatra. Ry havana, tsy dia izay tiany izay loatra ny tena natoran'i Josefa. Fa izaho indray mpandeha dia tonga teo aminazy ny vadin'i Potifara, dia nisarizoro taminazy, fa Josefa kosa niala foana. Eny an-jaridaina, eny an-dakozia, dia miezaka mankeny aminazy foana ny vadin'i Potifara, ilay madama, fa nelan'i Josefa hatrany hatrany. Mandosira ny fijangajangana. Amen. Fahotana miparitaka amin'izao fotoana izao izany. Nanao izay fomba rehetra hangalana sy handavoana ity zanak'Andriamanitra ity. Ity madama ampiasain'ny devoly Jezebela ity. Fa isaorana Andriamanitra fa tsy lavo mihitsy Josefa. Dia mpandeha dia niteny taminazy ilay madama. Tsisy olona intsony tao an-tanàna fa izy mianaka irery ny sisa tao. Niezaka nandresy lahatra azy ilay madama fa hoy i Josefa hoe, Ianao ihany mba narovan'ny patron alohan'ny nandesy. Nafanafarany tamiko mba tsy hikasika anao aho. Ary ankoatran'izany, za dia olona matahotra an'Andriamanitra. Ary fantany fa misy Andriamanitra. Ary fantany fa mason'Andriamanitra mijery eny rehetra eny. Ka noho izany, ahoana tompoko ny hanaovako izany ratsy lehibe izany ka andeha hangala-bady ny olona aho? Ahoana ny hanaovako an'izany ratsy lehibe izany eo anatrehan'Andriamanitra? Tamin'ny farany ravehivavy dia nihazona an'i Josefa. Tamin'izany moa ny lehilahy rehetra dia mitafy lamba tahaka ny Malagasy taloha. Dia ny lamban'i Josefa voahazon-dravehivavy. Lasa nitsoaka Josefa satria saika ataon'ilay vehivavy forcé. Isaorana ny Tompo fa ny herin'Andriamanitra tao amin'i Josefa nahatanterahan'ny sitrapon'Andriamanitra. Tsy nidaraboka izy, tsy lavo izy satria nahoana? Nisy herin'Andriamanitra tao. Hozy Farao, Farao no anisan'ny anankiray nataon'Andriamanitra nanambara an'izany ao amin'ny Genesisy faha 41 andininy 38. Izao no lazain'i Farao, Genesisy 41 andininy faha 38, amin'ny anaran'i Jesosy. Dia hoy Farao tamin'ny mpanompony, Hahita lehilahy ve isika tahaka an'io izay manana ny fanahin'Andriamanitra ao anatiny? Eo vao fantatra ny zava-miafin'i Josefa. Kay ny nahatonga azy tafajoro tamin'ny sitrapon'Andriamanitra, ilay fanahin'Andriamanitra tao anatiny. Josefa dia olombelona tahaka ihany, olombelona tahaka anareo ihany, fa nanana hery hafa mihitsy izy. Dia ny fanahin'Andriamanitra. Dia noho izany, tafajoro tamin'ny sitrapon'Andriamanitra izy. Ianao ihany koa dia te mba hijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra ianao. Indrisy anefa, lavo, daraboka, sasatry mibebaka, sasatry miarina, sensible loatra amin'ny fahotana ianao. Tena malemy ianao, osa ianao, hitsahan'ny devoly any an-tampon-dohanao, ataon'ny devoly. Manao ataon'ny devoly taingim-boza ianao, tsy tafavoaka mihitsy ny ara-pananao, malemy sy osa ianao, ary matetika ianao no mitaraina hoe, Iza no hanafaka ahy amin'ity tena fahafatesana, amin'ity fanangejana, amin'ity fatorana? Iza no hanafaka ahy? Androany dia milaza aminao aho fa aorianan'ny vavaka ataontsika, handray ny hery Fanahy Masina ianao. Handray ny herin'Andriamanitra ianao. Ho fenoina ny herin'Andriamanitra ianao. Ary izany herin'Andriamanitra izany no hahatonga anao tafajoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Izany ny secret na ny zava-miafin'i Josefa nahatonga azy tafajoro. Iza avy mba te hijoro amin'ny sitrapon'Andriamanitra? Mila mandray hery hafa mihitsy ianao, dia ny Fanahy Masina, tsy hamaray na ambadika maray, fa ny any, androany. Vonona ve nareo azafady? Aleloia! Kely ny hery sy ny tanjako, tsy ampy atrehako ireo adiko, fa ny fanampiry hery avy aminao no mampijoro mamelona. Sandrato ny tanantsika. Fanahy Masino, aina ivelomako anao. Aleloia. Fanahy Masino. Fanahy Masino. Ianao mihitsy no fiainako. Amen mafy be tsika jiaby e. Mila mandray hery ianao androany. Azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny Fanahy Masina aminareo. Hery mitondra fitahiana vaovao anao. Hery miaro anao amin'ny asan'ny devoly. Hery miaro anao amin'ny asan'ny ratsy rehetra. Hery hampijoro anao amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ary farany dia izao, hery hitondra anao hiakatra ho any an-danitra. Manaova aleloia daholo izay te ho any an-danitra rehetra. Samia miteny hoe mila an'izany hery izany aho Jesosy. Amen dia amen. Ndao jerentsika ny tantaran'i Elia. Mpanjaka faharoa toko faharoa ny andininy faha-11. Vonona ve nareo hivavaka? Iza no tena mangetaheta an'izany hery izany amin'ity andro Pantekoty? Mpanjaka faharoa toko faharoa ny andininy faha-11. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy izany tenin'Andriamanitra izany. Mpanjaka faharoa, toko faharoa, ny andininy faha-11. Ary izao no niseho, raha mbola nandeha te nandeha sy niresaka izy roalahy, dia indro nisy kalesy afo, soavaly afo, nampisaraka azy roalahy, Elia sy Elisa izany, ary niakatra tamin'ny tafio-drivotra ho any an-danitra Elia. Derao Jesosy. Nisy mpaminanin'Andriamanitra tsy feno hosotr'Andriamanitra. Tsy iza fa Elia izany. Feno ny herin'Andriamanitra, miaraka amin'ny fahasoavan'Andriamanitra, nampiasain'Andriamanitra. Nisy mpandimby azy natao hoe Elisa, niaraka nandeha tamin'azy, alohan'izy hiakatra velona ho any an-danitra. Ianao aho dia hiakatra velona ho any an-danitra. Amen, izany ho antsika ty hiakatra velona. Nandeha izy mianaka. Dia hoy izy Elisa hoe, hoy izy Elia hoe, raha mahita ahy ianao zanako, raha mahita ahy ianao anaka, ny felako, ny fisarahantsika, dia izao, ho azonao izany zavatra irinao izany. Andao miaraka foana amiko ary, rehefa izay mety aminao, mila hitanao mihitsy ny fisarahana amiko. Nanatri-maso an'izany Elisa. Rehefa tonga teo amin'ny toerana anankiray, dia avy any an-danitra nisy zavatra hafahafa. Soavaly, kalesy voatiro hozy isika. Avy any an-danitra, tsy mba vita amin'ny vy, na vita amin'ny hazo, na soavaly, nofo, tahaka ny soavaly eny Anosizato, fa soavaly hafahafa, voatiry hafahafa. Afo. Afo menamena. Afo mirehitra. Androany dia hilatsaka eto ny afon'Andriamanitra. Hoy Jesosy hoe, Zaho hanao batisa anareo amin'ny Fanahy Masina sy ny afo. Ary izany afo izany no hitan'i Elisa, hitan'i Elia. Isaorana Andriamanitra fa nidina avy any an-danitra izany kalesy izany hafahafa izany. Ary dia tonga teo amin'i Elia, tonga teo amin'i Elisa, ary Elia, Elia kosa nandeha niditra tao anatin'izany kalesy afo soavaly afo izany. Aleloia! Rehefa niditra tao anatin'izany izy, dia niainga indray ilay kalesy afo ary nitondra azy niakatra, niakatra, niakatra tany amin'ny rahona ary tsy hita intsony. Tandindon'ny Fanahy Masina izany ry havana. Hery anankiray hampakatra anao any an-danitra rehefa miala ety ianao, dia ny Fanahy Masina. Tsy voalaza fa hoe i Zakaiosy dia nitantanan'ny anjely, na hoe nisy olona maty nitantanan'ny anjely. Tsy voalaza ao anatin'ny Baiboly hoe amin'ny fotoana fiavian'i Jesosy dia ho tantanan'ny anjely tsika tsirairay avy. Tsy fantatra ny zavatra hitranga, fa voamarika ao anatin'ny Baiboly fa ny Fanahy Masina dia hery hampakatra antsika ho any an-danitra. Amen! Izaho vao niteo any an-danitra tsangano tanana. Rahalahy sy anabavy ô! Rahalahy sy anabavy, aoka ho fenoina izany hery izany ianao. Amen dia amen dia amen. Azo hery ianareo amin'ny ilatsahan'ny Fanahy Masina aminareo. Raiso ny herin'Andriamanitra, raiso ny Fanahy Masina, fa milaza aminao aho fa hiala eto ambonin'ity tany ity ianao amin'ny fiavian'i Jesosy, hiakatra ianao tahaka an'izay nampiakarana an'i Elia, tahaka an'izay nampiakarana an'i Jesosy, tahaka an'izay nampiakarana an'i Enoka, ary dia ho any amin'ny Tompo mandrakariva isika. Hoy ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra hoe. Aoka hisikina ny valahanareo. Aoka hirehitra ny jironareo. Ireo virjina dimy hendry, isaorana Andriamanitra, nirehitra tsara ny jirony. Ary izany jiro nirehitra izany no nahafahany niakatra namakivaky ny habakabaka, nitsena am-babakany, ary nahafahany niditra tany an-danitra. Ho an'izay tsy mahazo ny herin'Andriamanitra, zéro, tsy tafiditra any lanitra ianao. Na mpanao asa soa am-piangonana ianao, na mpihira ianao, niniana andraikitra anananao, na pasitera aiza ianao, na mpitondra fiangonana aiza ianao, niniana andraikitra anao, fa tsy ao ny Fanahy Masina, dia hitsambikimbikina tahaka ny sahona ianao, fa tsy tafakatra. Tamin'ny taona mille. 1964 teo dia nisy filazana hoe ho avy ny Jesosy. Ary ireo fiangonana izay niteny an'izany tamin'ny 22 octobre, raha tsy diso azafady, dia nilazaina hoe ho avy ny Jesosy. Tonga tamin'ny maraina, aho mbola miandry kely. Tonga ny tamin'ny atoandro, mbola miandry kely. Rehefa tonga ny tamin'ny 12 atoandro, ireo mpivavaka izay nahazo an'izany faminaniana izany, 22 octobre 1964 raha tsy diso ahy, dia izao, tsambikimbikina daholo izy rehetra, tsambikimbikina, hoe sao dia mila mitsambikina kely aza, mba hiakarantsika. Oh, fa tsy, hariva ihany ny any, fa tsy hisy fiakarana. Tsy fitsambikimbikina akory, tsy fiantsoantsovana akory, tsy izany mampakatra antsika, fa herin'Andriamanitra, hery Fanahy Masina, hery Fanahy Masina nampakatra virjina dimy hendry, hery Fanahy Masina nampakatra ny nankany an-danitra, dia hery Fanahy Masina koa ny ialanao amin'ity tany fivahiniana ity. Hery Fanahy Masina koa ny analanao ato amin'ity tany feno ady ity ary handova fiainana mandrakizay. Izavo ny teo any an-danitra izay tonga eto azava. Mba tsangano tanana izay teo any an-danitra. Mila fenoina ny Fanahy Masina isika e! Amen dia amen dia amen. Vonona ve nareo amin'izao fotoana izao fa hivavaka isika? Tsy ilay vavaka teny-molotra. Tsy ilay vavaka pli vava na ilay vavaka nampianary maman sy papa fa ilay vavaka tena mirehitra sy mafana. Hoy ny tenin'Andriamanitra hoe tamin'ny fotoana anankiray dia teo amin'ny toerana anankiray izy rehetra dia nivavaka izy rehetra. Amen. Rehefa nivavaka izy, nivavaka izy, nivavaka izy, nivavaka izy, dia nihovitrovitra ny trano sy ny angonany. Enga anie hanao vavaka tahaka izany tsika androany. Mangataka sy miangavy anao amin'ny anaran'i Jesosy aho, izay te handray ny hery Fanahy Masina, dia mivavaka. Vavaka hanova ny fiainana. Aleloia! Derao Jesosy! Vavaka andraisao ny herin'Andriamanitra. Tsy azo ao anatin'ny toriteny, tsy azo ao anatin'ny hira fiderana, fa tao anatin'ny vavaka nazahoany an'izany. Nihovitrovitra ny trano izay ankohonana. Nihovitrovitra ny trano izay ankohonana. Isaorana Andriamanitra fa izaho feno Fanahy Masina izy rehetra. Atsangano tana izay te feno Fanahy Masina androany. Te handray ny herin'Andriamanitra androany. Oh ry hava-malala ô, mba irinao ve no tahian'Andriamanitra, ka izay rehetra ataon'ny tananao dia tahian'Andriamanitra. Mila herin'Andriamanitra e! Tianao ny ve no voaro amin'ireo karazana asana devoly, amin'ireo karazana fakam-panahy tahaka an'ireo mpanompon'Andriamanitra hatramin'ny ela. Mila herin'Andriamanitra e! Tianao ve ny handresy ny fakam-panahy ka afaka hijoro amin'ny herin'Andriamanitra ianao? Mila ny Fanahy Masina ianao androany. Iza mangetaheta izany atsangano ny tanana dia manao amen antsika rehetra. Vonona hivavaka ve nareo azafady? Androany hisy fahatsapana vaovao ao anatinao. Marina fa olona vaovao ianao no tonga eto. Nasain'ny olona ianao hoe mba tongava fa mba manasa anao koa aho. Mety mbola tsy ho hainao ilay mivavaka mafy fa mivavaka tora-po ianao fa hisy Fanahy Masina hidina ao anatinao. Dia miala eto ianao vehivavy mahery, miala eto ianao lehilahy mahery, ary tsika rehetra feno hery, kristiana mahery sy matanjaka, kristiana mandresy devoly, ary kristiana tahian'Andriamanitra, ary kristiana ho any an-danitra e! Tsangantsika rahalahy sy anabavy, ataontsika ny hira faha-440. Aleloia! Ao anatin'ny hira rehefa tsapanao fa efa misy famangian'ny Fanahy Masina ao anatinao, dia efa mahazo mivavaka ianao. Fangio aho Andriamanitra ô, meo ahy ny Fanahy Masina Andriamanitra ô. Ataontsika amin'ny fontsika rehetra izany hira fiderana izany. Avia Fanahy eo Medina mba ho fahendrena ho anay. Hampahiratra ny jamba ho herim-balemy. Atsangano ny tanana izay dia azo ny Fanahy Masintsika rehetra azafady. Sandrato any amin'Andriamanitra ny tananao. Avia Fanahy eo Medina ho fahendrena ho anay. Aleloia. Aleloia. Amin'ny fontsika rehetra tahaka ny vavaka. Aleloia. Avia Fanahy eo. Voninahitra. Aoka ny feontsika miakatra tahaka ny vavaka. Aoka ny feontsika miakatra amin'Andriamanitra. Tahaka ny fanatitra Abela, tahaka ny ditin-kazo mani-pofona eo anatrehan'Andriamanitra. Ry Fanahy Masina midina tao. Sandrato ny tanan'ny ankizy rehetra. Asandrato ny tanan'ny tanora rehetra. Ny tena Amena. Ny hery sy ny fahefana aoka hiseho aminay. Alléluia. Jesosy ô. Aoka hirotsaka eto ny Fanahy Masina. Aoka hiseho aminay. Avio fitsarana ho an'izay rehetra. Avio fitsarana. Amelona tahaka ny andro izay mangintana. Aleloia. Tsapanao efa mamaky anao Fanahy Masina dia asandrato ny tananao, dia asandrato ny vavakao. Aleo samy feno hery ny zanak'Andriamanitra rehetra. Aleloia. Aleloia. Jesosy. Aleloia. Mampinafo. Avy feno ny foko. Izay tonie vita. Aoka ho anasitrana. Asandrato ny tanantsika rehetra. Manasitrana. Ny Fanahy Masina. Midira ato aminay. Ry Fanahy ô midina ao Balsama ho anay. Ry Fanahy ô midina. Hampisintana ny henatra vokatry ny otanay. Alléluia. Mivavaka antsika amin'izao fotoana izao. Samy mivavaka. Jesosy ô. Maharitra ela ny fanahinao mahery. Omeo izany hery izany izahay. Fenoy izany hery izany fiangonana Jesosy ô. Aoka hirotsaka ny herin'Andriamanitra. Aoka ho tsapan'ny tsirairay avy izay mpanompon'Andriamanitra ety ambony dia mba ho lahatra izay hivavaka ho an'ny fiangonana. Lahatra izay hivavaka ho an'ny fiangonana. Alléluia. Sandratro ny tananao, aza matahotra. Vavaka izay latsahan'ny Fanahy Masina amintsika tsirairay avy. Alléluia. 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 Fanahy Masina no ilatsaka tao amin'ity toerana ity. Raha herin'Andriamanitra ny olona rehetra. Handray herin'Andriamanitra ny olona rehetra. Handray herin'Andriamanitra ny olona rehetra. Ataontsika mihovitrovitra ity trano ity amin'ny alalan'ny vavaka. Ataontsika mihovitrovitra ity trano ity amin'ny alalan'ny vavaka. Hisy fanatrehan'Andriamanitra. Hisy herin'Andriamanitra. Aoka hirondrona. Aoka anisan'izay miantsoantso anao. Aoka anisan'izay miantsoantso anao. Hahatonga horohoron-tany izany. Hahatonga aina vaovao izany. Hahatonga fahasoavana vaovao. Mivavaha, mivavaha, mivavaha. Tsy hisy olona hiala maina eto na dia iray aza. Aoka hihovitrovitra ny tany noho ny herin'Andriamanitra. Noho ny herin'Andriamanitra sy ny fitakiana sy ny vavaka. Ny antsoantso dia hihovitrovitra ny tany. Satria hidina eto ny herin'Andriamanitra. Tahaka an'i Paoly sy Lasy nivavaka sy nihira fiderana. Aleloia. Jesosy Tompo. Jesosy Tompo, Jesosy Tompo, Jesosy Tompo. Vavaka Tompo. Arotsahy ny fahainana. Mitohy mivavaka tsika Tompoko. Raha tsapanao efa mamangy anao Fanahy Masina dia mangataha famindram-po, mamindrà fo amiko Andriamanitra ô. Mibebaka aho, mamelà ny heloko rehetra Andriamanitra ô. Raiso aho Jesosy ô. Raiso ny fiainako, raiso ny fiainako, mamindrà fo amiko, mamelà ny heloko rehetra. Asandrato ny tananao. Aza matahotra, aza menatra mihitsy manandra-tana. Fa miova ianao androany. Mahatsapa hery vaovao ianao androany. Mahatsapa aina vaovao ianao androany. Aza menatra, aza matahotra. Vaovao tokoa ianao. Vaovao vao mandray fitahiana. Vaovao mandray herin'Andriamanitra. Manomboka tonga ny famangian'ny Fanahy Masina eto amintsika. Manomboka tonga ny famangian'ny Fanahy Masina ho an'ny tsirairay avy. Manomboka vangian'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra. Vavaka, mivavaka, mivavaka. Aleo ny rehetra rehetra mihitsy mandray an'io famangiana io. Aleo ny rehetra rehetra mihitsy mandray izany famangiana izany. Ary feno Fanahy Masina izy rehetra, izy rehetra. Mitohy mivavaka. Andriamanitra ô, vangio ny rehetra rehetra eto. Vangio ny ankizy rehetra amin'ny alalan'ny Fanahy Masina. Vangio ny mpitory teny rehetra ataovy mandray hery amin'ity Pantekoty ity. Vangio ny ray aman-dreny rehetra atao mandray hery. Vehivavy rehetra izay tonga teo, vangio ataovy mandray hery. Oh, mpiandraikitra rehetra tonga teo, atao vangio ataovy mandray hery. Hery hampijoro, hery hoentina mandresy devoly, hery entina miakatra ho any an-danitra, hery hoentina miakatra any an-danitra. Vangio ny rehetra rehetra handray Fanahy Masina to any. Izay rehetra na iza na iza. Pantekosta vaovao, Pantekosta ny Fanahy Masina, Pantekosta ny famangian'Andriamanitra, Pantekosta ny herin'Andriamanitra. Haleloia, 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 haleloia. Ianao no Andriamanitray. Efa niteny Ianao amin'ny andro farany handatsako ny Fanahiko amin'ny nofo rehetra, amin'ny nofo rehetra, mpanompo lahy sy mpanompo vavy, ny antidahy sy ny antibavy. Haleloia, haleloia, haleloia. Saotra Jesosy ô. Fanahy Masina.